Rano tondraka. Ireto avy no hilalao ny tantara, Solofo, Hery, Lutze, Sahondra, Eva ary Simonette. Rano tondraka. Ô ry mama. Ahoana letsy? Tonga aty aminao aloha fa tena mila fiheverina ilay tanàna eo a. Fa maninona? Io efa hitanao io ko. Efa mandeha vaovao anie ilay izy e. Dia ahoana, inona no atao? Dia tonga tao ny président fokontany hoe mila miala araka izay fotoana haingana indrindra hono farafahatarany androany fa ny hitanao atahorana ho vaky izany ny fefiloha dia mety ho safotry ny rano eo, izay moa ny rano efa manomboka miakatra ihany, efa tonga any alohalika izy eo. Andre gaga Ie. Hay ve efa ambony be e? Tena efa miakatra izy dia ny orana nefa tsy mijanona dia izay no hoe mi-forcer-ndry zareo zahay hoe hoe mankany amin'ny toerana misy ny traboina nefa ny ohatran'ny tsy dia maharesy lahatra loatra any an. Fa aiza ilay toeran'ny traboina faritra misy anareo? Eo amin'ny trampon'olona eo atsinanana eo ihany. Dia maninona nefa raha makeny? Mankeny ahoana ry mama? Eny daholo nge ny olona e! Ka eo indrindra zao le problème. Ho an'ny olona tsy manana hialofana anie ny makany e. Hoe tsy mahita havana aleha na tsy manana namana akaiky na tsy manana fianakaviana intsony. Possible be zany fa ianao ve mbola ato de ahoana no hiakambanako amin'ny olona kamboty eny? Aa ry ravo ara eny amin'izao ko. Aiza an'iza hoe ry raviko? Ny ray Reny aman-dreniny tsisy manana aty. manana ray aman-dreny Ka tsy reny. aty fotsiny ny azy fa tsy hoe matiko. Za ary mbola misy anao eto. Sady izay mihitsy koa nahatongavako aty hoe sao dia mba tokony hitapifipify ato aloha izay telo mianaka. Zay tsy mandà ny handray anareo fa mba eritrereto ne letsy e. Ato daholo bebe anareo a, dadabe anareo a, zay mivady, toto perle, le avotra kely. Dia aiza no hatoriana amin'izao? Ry zareo aza anie efa midabo-tany e! Mba diniho sy eritrereto ihany aloha. Omby ve mama ka efa nitra? Fa ry Toto Perle ve izany tsy tokony efa hody e? Ohatran'ny efa ela be anie zareo no tonga teto e! Oadray! Olona mitsabo tena ve ho roasina e? Mbola tsy vita anie ny traitement-ny e! Mama, mitsabo tena izy a! Dia efa mba nahazo fanafody izany izy, koa dia tokony mba hijery olona hafa tokony hihatra noho ny ray izy fa efa vitany ianao fa ny anay efa tsy azo anoharana hoa teneniko anao izany anie ilay hoe alohalika ny ranombary e! Misa a! Inona e? Ianao koa tena olona sarotra alamina loatra. Tena marina. Fa maninona anefa raha mankany? Mankaiza? Mankany amin'ny tranom-pokonolonako. Any Any nge amin'ny tra- sady sady misy fanampiana nge any e! Fa ianao nga hipetraka mandrakizay any? Mama rangah otrany tsy mahazo resaka mihitsy a! Enao mihitsy no be loha be ko tsy mahazo resaka. Traboina hoa ny any. Dia mankanesa any aloha. Mba mieritreritra ry mama hoe zanaka otran'izao ve dia ho ry amin'ny traboina? Marina fa hoe tranotrano hazo kely sy otran'izany no ipetrahana ihany. Fa mba manana ny haja koa mbola manana ray aman-dreny aho ko hipetraka any amin'ny tsy manan-kialofana. Ee dia miandrasa aloha izany any dadanareo. Za tsy afaka manapa-kevitra an'izany aho. Fahitako anao a, ohatran'ny olona tsisy fangorahana, ohatran'ny fo vato izany. Zanakao anie aho e! Ohatran'ny tsy mba misy koa raha ny endrikao e, mba malahelo anah amin'ny zavatra misy anah. Tsy mba malahelo an'iny zafikelinao iny ianao, mipetraka ao anaty rano ao. Aza be vava moa fa fandaminana izao no resahana e! Ianao izao no tsy manaiky alamina eo. Eny ary ko. Dia izao ve ianao vao tonga ry Misa? Ka mbola nikarama kely ny nanararaotrako. Otry! Fa fa ahoana ity position anareo ity? Francine a! Ahoana? Fa maninona no mitingitingina eny ambony commode eny? Ka hitanao ve io rano io e? Za zao efa impiry namoaka tamin'ny seau teo. Eh, izy ity koa toa ohatran'ny efa niakatra satria aty manasa be sahady indray izy ity nefa niala teto eny amin'ny ranjo. Dia miakatra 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 ihany e. Dia. Dia mitingitingina eny ambony eny ve no mety aminao? Maninona raha mipetraka amin'ny seza fotsiny na mitsangana eo ambony seza fa eny ambony eny? Ka mangatsiaka be ko! Ko raha mianjera miaraka amin'ny zazakely amin'izao dia ahoana? Ka tsy hitako re izay iainana amin'ity rano be ity a! Sady ny komity any efa indroa miverina teo izay. Hoe ahoana hoe? Hoe tsy maintsy miala androany ny androany hoe tsika. Eny e, ka hisy hisafidy ny hijanona ato ve moa izany e? Ka tsy mahazo matory ato intsony hono e! Izay no tena izy. Ka izay no nivoahako tany ko. Dia Sady ahoana? nitady hevitra tany amin'i mama no mba nanararaotra kely ny karama satria ohatran'ny mba nisinisy tsena teo azo nitaona entana aby ny olona dia mba mety ny sarety. Dia ahoana hozy mama? Sss! Mama angaha ity e, hitanao iny iny toetrany iny, tsy azo izingizinina amin'ny heviny. Tsy omby antsika hono ao amin'ny tranony. Hum? Tsy navelany e! Toto Perle koa mbola ao hatramin'izao, dadabe sy bebe. Dia ahoana izany? Sss! Dia ahoana moa fa tsy maintsy any amin'ny tranom-pokonolona ihany izany e? Marina raha vitako ny hiaina any miaraka amin'ity zazakely ity ka! Eo mihitsy ilay olana mantsiny. Mahamenatr'olona ihany hoa! Sa ahoana ny fieritreretan'i se anazy? Izay no teneniko anao teo hoe tsy vitako. Ka raha mankany amin'ny zokinareo moa izany maninona sa izy izao aiza? Sy izy ve any alavitra be any dia ahoana koa ny hitaomantsika entana any? Tsika ange tsy hoe hijanona any amam-bolana fa rehefa rehefa ohatra hoe midina fotsiny ny rano dia miverina ety ihany. Dia hono hoa e! Ny olona izao mitondra ny entany daholo dia ireny izany aterina aiza dia ny antsika atao aiza ireto entana ireto? Ho aterina aiza ireto nga to mandeha any amin'ny tranom-pokonolona tsy azo entina any ireto fa vatatenantsika fotsiny anie ny mankany e! Izay tena ilaina ihany no entina eny dia ny sasany amboarina fotsiny eo ko, akarina ambonimbony. Ah! Dia koa inona moa izany ny andrasana fa andao handamindamina dia andeha fa ny andro nefa efa ho hariva izao e! Dia ahoana ny sakafo izany tsy ho karakaraina aloha ny andro miha-maizina ihany? Tonga any ve tsy hisy sakafo hohanina any fa nandray koa miverina fanintelony eo ilay komity dia voasazy eto. Ndao ary e! Fa ahoana izao ny fomba handaminana an'ireto fil misavoritaka be ireto? Misy courant daholo anie ireo e! Ka ianao ihany no nanao an'io ko! Sady ianao aloha aza variana mijery télé fa ny masonao dia any ihany sady miresaka amiko. Ka mbola manara-baovao, vaovao ange izao no mandeha e! Vaovao efa hita maso ity, efa vaovao mahatsiravina ity ko mbola inona no mahaliana anao ao? Pio aloha io dia alao handamina an'ireto fa tena misavoritaka be anie izany branchement ato izany e! Koa nandeha teo izao ilay traboina reniko, sao dia mba misy hoe ato no tokony halehantsika? Dia tianao koa hivoaka vaovao ao anaty télé ao koa hitam-bahoaka ao? Mety hiafara amin'izany izy ity ko! Hay jereo rangaha tony fil, tena marina raha tadidiko tsony nandaminako an'ireto tamin'ny voalohany hoe ty mankaiza ty mankary. Aa andraso aloha hanapaka ny fil avy ary amin'zareo ary ka! Zay vao mikitika an'ireto fa atsipiny ty eto. Lasa vetivety a! Ndana ary aloha. Eto rano koa rangaha tena jereo fa efa miakatra sady indray izy ity. Sss. Ka zay no tokony handaminana azy haingakaingana. Dia miomana aina ianao fa aza lozanao midawawa eo. Eny e! Fa ahoana ry Ramisa no zao vao tonga nareo a? Hitanao ihany président fa araraotina kely ny karama indrindra amin'izao avy avy orana izao mba misimisy tsena. Manaraotra ny karama nareo nefa ato anie tsy mba vitan'ny olona vitsivitsy fa olona aman-jatonjatony e. Eto tena vahoaka be ohatran'ny any an-tsena sabotsy tokoa izy ity. Zao zao lasan'ny olona aby ny place. Dia dia ahoana izany? Dia tsy haiko raha mety aminareo eto akaikaikin'ity varavarana ity fa tsy barena fotsiny le lalana miditra ao a. Dia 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 ho dikadikan'ny olona eo ve izay telo mianaka président? Ka maka sisisisiny etsy ka tsy hita intsony anie izay hametrahana anareo e. Sao dia mba misy toerana azo ansisihina anay any ambadimbadika any na anatinatiny any fa sao dia mba tokony jerena ihany aloha. Tena nareo mihitsy no mba nitsinjovina hoe mba ho tonga taloha aty nefa kanjo izao nareo vao tonga. Ka io anie président ny omby indray mandry tsy indray mifoha e. Ny olana anie tsy fokontanintsika ihany no eto amin'ity toerana ity fa avy any amin'ny hafa koa misy e. Sady efa nanirahana olona tany nareo ry Lenaitra efa nalefa tany e. Eny e, tonga tany izy fa ny vadiko no tao fa mbola nikarama kely fa ty tsisy place ty zany manakory. Alao ary fa hiteditedavana place kely miafiafy eo amin'ny sisiny eo nareo raha mety aminareo e. Sisiny aiza e? Ao anaty olona ao ko. Ko nga moa ty de misy hoe gialabonana fa de ze aharenan'ny andro aloha zao no atao. Ie sady efa niteny ihany ianao hoe izay haraina ny andro fa rahampitso anie misy tanty alefan'ny fanjakana e! Sady le izy tsy vitsy fa maromaro ihany koa. Dia mba mahazo amin'izay nareo. Ho installer-na izy izany? Eo amin'io tokotany malalaka be io. Hay, tsara kosa izany ko. Ady hoy izay hoe dia hiaina ato anatin'ity teritery be ity ve izany mandra-pahaverina eny amin'ny tanàna? Dia aoka aloha mba tsy handehandeha nareo fa rehefa avy eo manahirana be indray ny ny handamina an'izany zavatra izany a. Eny e, aa. Sady sao dia taraiky an'ireo indray ko hijaly eto anay telo mianaka ko. Le zanako no mampalahelo ahy mantsy. Andraso eo aloha fa handamina ny ao anatiny eo vetivety a. Eny ary président. Hey! Manao azafady kely raolona a! Mba mangataka fahanginana kely e! Satria moa tsika marobe no eto a, dia mba misy fandaminana kely amintsika rehetra. Voalohany indrindra dia aoka hifanaja tsika. Dia inona no tiako ho tenenina? Aoka tsy hifampikitikitika entana. Azontsika ve izany e? Ie, mazava Président. Tsy te handre aho hoe misy fitarainana very entana ato. Faharoa, rahampitso vao misy ny sakafo avy any amin'ny fanjakana. Ny androany alina dia samia mba manao izay metimety eo e! Izay mahandro betsaka aoka hijery an'ny tsy manana. Dia fitsinjovana an'ilay fandriampahalemana dia tsy mahazo mivoaka intsony amin'ny valo alina. Mazava ve? Farany tena farany dia ity, mahakasika ny hamehana ara-pahasalamana. Dia mba aoka tsika tsy hifanakaikikaiky kely dia mba ampiatao ihany le kasibosy e! Satria sao dia miara-maty mianakavy ato tsika. Zay ary fa dia tafandria mandry aby aloha e! Madama ô, mba azafady kely nge mba somary akisakisao kely ireto entanao ireto fa zay amin'ny alina tsy afaka mitsotra rehefa matory a. Hay ve! Eny ary e! Dia ty koa e! Hono koa! Eny, raisiko kely aloha ka. Fa nareo koa izany toa misavoritaka be ery? Ka zay ilay kely anakako. Za koa ne madama kely anaka e. Ohatran'ny tsara misavoritaka be izany aho ka. Nenao aza reo jereo reto entana be da be reto ko. Fa nenao io ondananao io. Fa firy izao ny zanakao? Vao ity anankiray ity. Hay, ny anahy efa roa. Hay. Mianadahy kely. Indray ry lasa nilalao ry? Ie. Hum. Dia aiza nareo mipetraka? Eny Asatsio Atsinanana. Hay ve? Ary nareo? Zay ety amin'ny manodidina ety ihany ka. Raharaha ity madama. Isan-taona ange dia ohatr'izao foana e! Raha vao tonga ny fahavaratra dia fijaliana. Tsika angamba mety mila mitady toerana hanorenam-ponenana hafa mihitsy ka. Inona no tianao tenenina amin'izany? Koa tsika izany isaky ny fahavaratra dia tsy maintsy ohatr'izao foana. Mila mifindra monina izany e, any amin'izay avoavo toerana. Ka ety nge mba moramora ny hofantrano e! Any amin'ny avo toerana ve ramatoa ty tsy ohatrinona? Ho takatry ny vola ve zany? Nenay nge mitondra sarety kely ny asan'ny vadiko e! Za tsy manao inoninona. Dia nenareo trano hofana zany no ipetrahana? Ie, manofa trano zay. Dia ohatrinona akia ny hofantranonareo? Ny hofantranonay zao 30 nefa zany ary mila tsy ho vita. Hum. Dia tsika zany dia simba fiainana ohatr'izao foana rehefa fahavaratra ko. Tsy tariko. Fa hono hoa, iza moa aloha ilay anaranao e? Beby. Hay, faly mahafantatra an'i Beby. Nenaha Francine. Eh, faly mahafantatra. Efa henoko natsotsoin'le ramatoa kely iray ry teo ny anaranao izay. Ah, fa zao aloha kia, mba ampindramo kosa aho aloha fa lena be le zanako nefa tena mitomany izy io raha vao lena. Dia mba rahariva omeko rehefa tonga le vadiko. Nenà tena mbola tsisy maina le lamba kely nahazony. Ko nga, nga zao za mety? Koso koa ve dia hety ampindramina e? Ka a mety ko. Indramina fa averina ihany ange raha lamba kely no tsy mety satria lamba kely ve dia ifampisoloana. Jerena ny ahy tsy averinao eo ko. K'efa hoe rehefa tonga le vadiko ko izy efa lasa nikarama any. Zay ary ny ahy zao mikosy atorian'le zanako rahalina. Eny hoa. Fiainana ity efa hitanao ihany fa misahotahotaka. Averiko moa fa aza matahotra e. Tandremo ary a, dia efa miteny aho izay. Salama ve e? Manahoana ny zazakely ato? Somary mikohakohaka izy izao ry mamy e. Nga? Tsy mahagaga ihany aloha izany amin'izao fofon'olona be izao e. Za raha niditra teo tena sempotra mihitsy. Ohatran'ny tsy ampy aération koa ato aminareo e. Tena marina mihitsy izany ko. Io varavarambe io dia ry varavarankely ambony be ry fotsiny izao an no misy rivotra. Hitako Ila tsy ho amin'izao. zaka mihitsiny. Vahoaka be nareo ato a. Mba ho entiny voaboaka koa izy fa aza dia avela ato an-trano ato foana e. Dia nanao ahoana izy izao? Aa, izy aloha efa tsy dia naninona fa efa nosorako diloilo tsara dia nataoko mafana. Mety izany ka. Hono hoa dia firy nareo ireo izao? Araka ny tenin'ny président aloha hoe manodididina ny 800 eo izay, nefa ohatran'ny hoe lasa nihoatra an'izany izy amin'izao. Andry gaga eo, vahoaka any izany. Tsy fantatro hoe nisy olona niditra an-tsokosoko ve ato satria izay nge ato misy mba fanampiana kely omena anay foana e, misakafo an, zareo miatoka dia ny omena kidoro dia omena lamba, savony. Dia ny sakafo nenay ato ikambanana. Ikambanana ahoana? Efa tonga dia andrahoina ny vilany be eo an-tokotany eo dia Rehefa masaka dia samy mitondra viliany fotsiny an, mitondra vilia anankiroa izany, indray laoka dia indray vary. Dia tsy mikorontana be ve hoa izany? Ah, efa misy fandaminana ka. Hay! Dia iza mandro an'izany eo? Ka izay ato ihany no mifandamina ka, mandeha toro. Mety kosa izany ko. Dia mba milamina ihany ve aloha nareo hatreto e? Milamina ihany aloha e. Dia rahoviana no mody? Rehefa ritra hono ny ranoko. Na rahoviana na rahoviana ny ritra dia izay vao mody? Ko izany ve ry kala tsy amin'ny main-tany a? Mety ho izay ko. Fa zao aloha, ohatran'ny mety aminay ihany aloha ilay ato ry mama. Andrekaky ô! Mety? Ieko. Miadana ato, mihinan-kanina fotsiny. Sady izay a, ny vola azon'i Misa dia nangoninay daholo satria tsisy vola nivoaka ko. Ko izany ve tsy miadan-dratsy ohatry ny boky nareo? Tsy haiko aloha fa mba manararaotra manangonangona anay. Ny vola mipetraka fotsiny. Hum, hafa kely indray izany ka. Ny olana kely eto fotsiny dia ny WC sy ny douche. Rehefa maraina, filaharana izany. Efatra fotsiny ange ny isany e. Andrekaky ô. Amin'ity olona 800? Ie, sady amin'izay tena maloto. Efa miezaka manao fanentanana ihany ny tompon'andraikitra fa dia e e, izany tokoa hoe manahirana ilay fiaraha-monina. Koa nareo ara izany milaza fa tamana eto ko. Eny e, amin'izay lafiny izay ange manahirana fa ny ankoatran'izay milamina e. Eny ary e! Andeha fa reto mba misy zavatra kely hovimbiniko ho anareo telo mianaka. Inona reto ry mama? Couche dia voankazo kely, dia biscuit an'ny zazakely, dia vary. Mety e? Misaotra betsaka mama, fa le vary zao ngamba no hoentin'i mama miverina ihany ka. Tsisy andrahoana azy aty? Hay moa le hoe misakafo aty nareo. Eny efa naman'ny voaray ihany aloha e, fa dia ho enti miverina any aloha. Eny ary moa e, lao handeha fa hariva ny andro. Misaotra e, misaotra nitsidika. Mampamangy any amin'ny misa any e. Eny ary. Azafady e! Mba misy reniny any ve zao zaza zao sa tsisy? Toa ohatran'ny henohenoana fotsiny. Tsisy hatoriana rangahy fa manelingelina torimaso be a! Sasak'alina anie zao e! Aiza moa zany misy zaza nefa tsisy reniny? Ko nahoana no avela mitomany be ohatr'izany? Nareo koa anie ohatran'ny hoe tsy niteraka e! Niteraka aho fa ny zanako tsy manao ohatr'izany ka! Mba matamatambazo na mba minonono farafaharatsiny na meo goûter ao. Tsy mety ary izy ko! Nga vitany tsy mety fa atao izay hampangina azy na tsy manana vorodamba ary ramatoa ty a! Ny olona rangahy vizana amin'ny atoandro miasa ny alina mba fatoriana nefa voahelingelina amin'izany feon-jazakely izany indray. Sao ki dia mbô nidiran-drivotra io zaza io a! Asio diloilo coco aloha. Tsy misy menaka izany ato. Aiza koa moa no ahitako menaka amin'ity andro alina? Misy kely eo amin'ny kaopy ao fa meko ndry e. Ny olona rehetra rangahy manan-janaka mitady izay mahasoa ny zanany aby mba manomanomana na menaka na fanafody na inona, nenareo zany inona fotsiny. Mba marenina ianao rangahy ty fa zazakely ve tsy hitomany e! Sady efa hita fa zaza marary. Ka ty rangahy ty ohatry ny mampime be zany ko. Le ramatoa io mihitsy manakorontana saim-bahoaka ato rangaha. Ohatran'ny hoe tsy ngômy mihitsy le zaza hitomany. Ty ki le menaka. Misaotra. De de soloina iny menaka anay iny a. Koa de hoe atelina fotsiny ihany eo. Ianao koa e. Misy an'izany ihany raha ako navela nanana ohatran'ny megaphone lany pile teo. Ry gaga io. Inona re izany e? Fa trano fiompiana kisoa ve ato sa tranom-pokonolona? Tena saika miherotra aby ny asasaky ny iray trano. Marina anao zakako izany ka. Vao eo ianao tsy mahita tory amin'ny zazakely mitomany minaonaona. Izao indray feona kisoa iray trano iray no heno. Tena marina nga. Inona re no atao amin'izao e? Hum. Tena marina raha ho tamana ato. Tena aleoko mitondra lamba sy ondana dia hivoaka any an-tokotany aho. Tsy vavy, tsy lahy, tsy kely, tsy lehibe fa mierotra daholo. Tena marina raha tsy tranom-pokonolona tato dia nataoko maivoka angamba. Tamy rangahy zany. Hum. Ndeha zao rangahy ny ataoko a. Hisaron-doha dia tsetsemiko ny sofiko. Zay ngamba mety. Hum. Tena mikakako ngamba ty zaza ty ka. Tsy mety ihany le hevitra. Ah, saiko sempotra. Ah, aleoko mivoaka kely aloha. Hum. Ahoana ingahy sefo? Salama président. Salama ka. Azafady fa nanelingelina anao maraindraina fa anay mivady aho somary nitsidika kely ny tanàna dia ohatran'ny nahatsikaritra zavatra e. Inona le zavatra tsikaritrareo? Tsy izany président fa nisy namaky tao ange ny tranonay e. Nipitsoka ny varavarana dia ny ponel nipitsohan'ny zalahy avy eo amin'ny sisiny dia nisy zavatra maromaro very tao. Vina le izy? Io maraina io e! Ka neritreretinay hoe haka akanjo hisoloana fa ohatran'ny efa maloto ilay ity dia hoe mba haka akanjo izany izay azo hisolosoloana dia inona hozy ianao? Ny akanjo tsaratsara efa very tao daholo a, ny fitaovana tao an-dakozia izay kojakoja fampiasa efa very daholo koa, nisy bodofotsy mbola nijanona tao dia efa tsy hita e! Fa nga moa ny tranonareo natao tsy dia mafy hidy e? Efa cadenas be dia be aza natao teo, nasiana ambony nasiana ambany dia efa Yes, nasiana barre. satria alohan'ny hialanay dia namafisina ny hidin-trano aza. Na nividy cadenas manokana mihitsy ahako namafisana azy tao. Tsy hita fa ny tanàna koa nge zao mamaimay ihany e! Ko fa nga moa zany tsy hoe misy olona manara-maso manokana itony tanàna itony rehefa nilaozana e? Ny tanànantsika aloha tsy dia misy fa ny tany amin'ilay nitoerantsika iny no nisy fa ny trano tsirairay avy tsisy a! Tsy Fa azoko izany. anjarantsika no manara-maso. Tsy azoko ny tian'ny président tenenina. Zany ve dia tsy azonao e? Dia ahoana moa président ny hanarahanay maso azy nefa zay any amin'ny toerana misy anay ihany a? Ka zay mantsy no. Tokony mba hoe rehefa le harivariva iny nareo a manara-maso ramose. Ko io anie amin'ny fotoana tsy mahay anao mihitsy zalahy manao ny ataony e! Fa ny tiako tenenina hoe inona izany no tokony fampiakarana atao mahakasika an'izay entana very izay? Izay izao ny andananay mivady aty aminao aty. Hay ve raha mahakasika an'izay a, manao taratasy déclaration ianao a, dia eto aty amiko aty, fa fantapantanao daholo aloha ilay zavatra very tao. Izy ilay very tao tsy dia hoe zavatra valera be fa saika ny fiainany andavanandro izany no niala taoko. Hatramina koveta seau io, hatramin'ny bidon. Fitaovan-dakozia. Ie. Loza mihitsy koa ilay tontakely a! Tsy hita moa fa tsy ilaozan'izay mpanararaotra ny tanàna e! Tsy vao nareo re izay no nitaraina tonga teto amiko e! Fa efa fanintelony aminareo izao. Misy olona hafa koa very fananana? Ie. Eto koa vao tonga saina, ny télé antsika. Ohatran'ny tsy ao a! Nga? Ie. Ary ny lecteur? Tsy nahav. Sa ve? Ohatran'ny tsisy, ohatran'ny mibabangoana be eo ambonin'ilay commode fipetrahana eo. Andriamanitro ô! Maty antsika oviana indray aza ohatran'ireny. Fa tokony mba hoe naorinareo ihany anie ilay izy dia natao tao anaty baoritra e. Jereo izao ohatran'ny teo akaikinareo teo ohatran'ny Hendry Rason a, nataony teo andoham-pandriana teo izany rehetra rehetra izany. Ka inona moa ny olana ka nga zany asakana ny zalahy tsy hangalatra koa ambalenao ilay izy dia mitaona fotsiny indray izy rehefa avy eo. Ho entina aty izany tiako hotenenina izany. Ka ka ny tsy nitondranay an'ilay izy anie hitanao hoe tery be tsika ato dia atao aiza izany entana izany nefa ny vatan-tena ary ity manahirana tsy hita izay isisihana. Sady zay koa nanantena an'le hoe misy mpiandry ny tanàna e. Fa le izy ve aloha le télé taloha le le mbola misy vodiny ireny sa le télé am'zao? Ko na fisaka io rasef na be lamosina ko efa very zany de very ko inona moa zany no azonay atao amzany fa ze hevitrao zao no andrasanay a! Ko zay zany ny fanapahan-kevitra hoe mampiakaro nareo plainte Hum. Dia alefasiko. Eny ary moa président fa dia zay zany. Tsy Dia mba tsy misy maintsy. zany hoe fanampiana manokana avy eo an'izay very fananana na otran'izany indray? Ohatrohatra. Zay indray Fampiakarana. aloha tsisy zay an! Henjana koa rangahy ty a! Ndao Francine andeha tsika. Aleo andeha kely fa koa maika hikarama. Misaotra président. Ah tsisy fisaorana e! Miandalana nareo. Dia ahoana, inona izany aloha ny atao voalohany? Ny atao voalohany ahoana moa? Le fikarakarana le taratasy e! Kay ve, tsy tsaha mieritreritra an'izany ary se a! Alao dia efa ze very any very fa manarina indray rehefa tonga any. Dia ahoana ka raha hita eny amin'ny mpivarotra eny ange iny izany dia tsy ananantsika fahefana ny maka azy? Tsy tsaha hita intsony izay, tontakely izany tsy mivarotra eto an-tanàna izany fa alefa any lavidavitra. Zaza manary eritreritra amin'izany fa alao any. Dia le vola kely voaangonao izany hividianana entana indray ko. Ko sady tsy azo nenenina akory aho na dia vola betsabetsaka ary. Fa ohatrinona izao ny any? Ohatran'ny 85 alina. Tch! Inona koa ny vitan'izay? Télé iray aza tsy azony. Hum, aloha any izany e. Marary be ny lohako. Dia izao. Hum? Mba ambeno koa ny entana ao amin'ny fikambanam-be ao fa sao dia misy mitsirika koa ko very fananana eo koa tsika. Eny e. Ahoana letsy? Milamina ihany ve izy ao? N'inona io? Le fiarahamonina eto. Mandeha amin'ny fandehany fotsiny ato e. Zany ary hoe film-ko. Hmm. Inona malaza? Ohatran'ny misy hetsika azo atao ihany raha ohatra ka afaka miara-miasa amiko nareo an. Hetsika inona ko nareo ary olona amin'ny atoandro zavatra mitorehitra eo dia nareo indray no hanome hetsika anay. Za tsy mba mahita anareo mihitsy hoe mivoaka amin'ny rano fa dia isaky tonga avy any dia io nareo. Ka ny any hafa mihitsy ny any zavatra ataoko e. Any ivelany any foana dia asa alina. Atoandro aho izany ny eto fa alina tsy eto. Tsisy mahafantatra an'izany ange eo. Kindraindray foana aho izany no ato amin'ny fikambanam-be ato amin'ny alina. Ka miasa amin'ny cotona nareo sa miasa amin'ny zone sa miasa inona zany asa lasa manao gardien sa sécurité? Asa alina e! Zay fotsiny dia Ka ny olona mahalaza azy betsaka zay. miasa alina, tsy fantatro hoe asa alina inona sao dia mba mety aminay koa zany fa dia anay koa anie ny atoandro efa tsy mety intsony e! Ie Efa ka. mihahidina ny rano dia tsisy entana Ka taomina zay intsony. mihitsy no resahako aminao aza miteny mafy. Indraindray ary ny hitan'lah mitrenina fotsiny eo Aza ireny miteny dia mafy fa mihenoheno be retsy mpahandro sakafo retsy. Misy hetsika azo azo ifanampiana tsara mihitsy ary tonga dia vola. Zany an! Hitanareo ireo stock-mbary ao ambadika ao ireo, amin'ny fikambanana ireo? Maninona ireo? Azo ahodina tsara ireo raha ohatra ka fa miara-miasa isika. Ho eo arefitra ve? Ohatray. Oh lety. Ka tonga dia vola ange izany e! Eritreretinareo fa ny vary iray kitapo amin'izao raha ohatra ka tsaratsara tsena, 80 alina. Kay izy anie fantatro izany e. Fa le fomba amoahana azy eto amin'ny tanàna mihitsy ny hoe ahoana dia amin'ny alina Tsotra ohatran'ny kely ahoana. izany, tonga Ato dia misy gardien. Tonga dia tsika mijanona fotsiny miaraka amin'ny gardien. Dia ry leroa nga efa courant amin'izany? Sy efa ifampizarana rehefa avy eo ko. Ianao ve efa nisy Resahana izy nisera aloha. an'izany ve tany hoe efa mandeha sa vao zao? Resahana. Nareo aloha izao no misera amiko eto dia raha mifandraika isika dia ho resahantsika ny gardien. Raha tsy mety mifandraikitra ary leroa dia tsika no hosehany ato tonga dia migadra anie. Za aloha kely anaka raha zokiko tena Sa miala tsy tena. sahy manao an'izany izy. Samy bandy ange. Mbola madinika anaka letsy tena kôzy a. Tena marina. Matahotra Dia ahoana? an'izany aho. Dia sûr ve nefa hoe tsy maintsy hety ry lerony? Zao ary e. Aleo aloha resahako izy. Dia raha vao manaiky izy a, aza miteny mafy moa e. Ka le kôzy fomba iresahana mihitsy hoe. Tena hita hoe tsy mpanao marina nareo. Za ve moa nahay an'izany hatramin'izay naha olona ahy? Aleo fa za no miandraikitra le izy e. Hum? Tsika ange raha mamely tsy atao be dia be e. Fa tonga de cible be eo kosa raha Ko vary amin'ny folo taonina kitapo. kosa avy eo tafavoakantsika daholo fa zay mba nanina ihany e. Rehefa mahazo telo na efatra de efa izy zay. Mety zany. De De ohatr'izay ahoana? koa ny vilany koa ohatr'izany, ny vilany ange miahaka fotsiny ao ananona ao e. Mbola misy reste angano? Mbola misy réserve? Ry tsy fantatro aloha fa tonga de ireo le miasa eo ireo ny apoaka. Ohatra lety. Aleo aloha fa resako ary Ralph e. Eh Ralph ny anaran'ilay io? Hum. Dia raha vao raikitra dia nareo vonona a? Asiako izany raha ohatra tsy mampidi-kizo ka. Ah, tsisy atahorana izany raha aty amin'ny tamba be ohatr'izao. Zao e. Hum. Aleo resahako ny ankizy aloha. Tena zazakely marina rangahy nareo. Inona ny idiran'ny vehivavy amin'izany? Izy mba conseiller ko indraindray ko. Resaka ambadika izany. Ilana ihany lesy ndraindray ny torohevitra avy amin'ireny. Ah, aminy izay ilana azy fa tsy zavatra atao rehetra dia irana amin'ny vehivavy daholo. Marina izany ary e. Dia oviana no Tonga dia hivalona? kôziko eo fotsiny nareo raha vao raikitra ny afera fa. Dia tonga dia androany ve dia miainga? Io hatray. Ka hiandry rahoviana indray? Lany eo ihany ireo vary ireo ka. Tsy hitanareo efatra kitapo isan'andro ange no mitaingina eo ambony fatana eo. Izany tokoa moa? Eko olona 800 mahery ireo. Aleo dia velesina ny vy dia mamay e. Oay! Ty no adinoko. Hum, hoe ahoana? Ahoana ny partage? Avelao aloha handeha ny afera e. Tsotra kely izany tonga dia zarana telo fotsiny, ko tsika ange telo lahy miara-miasa. Dia ny efa-tsaretiko a! Ambony ny anahy iny fa tsy miara-mizara amintsika. Raha zoky ty koa tena ohatran'ny Sérieux fetsy loatra indray ka. Zany koa ve dia asarotiny ianareo izay hofa-tsaretinareo any? Za ary mahita an'le grossiste fanaterana azy zao tsy sarotiny amin'izany. Zay ary e. sefo ohatran'ny hoe nampiantso ahy ianao? Inona ary ity mahataitaitra anao ity inona e? Nampiantso anao mihitsy aho ka. Za aloha tena menena aminao ahako, he atsangako ny tanako, fa raha resaka fangalarana sakafo izany an, tena tsy mbola nanao an'izany hatrizay niainako aho, hatramin'ny tantan'ireo voamasoko ireo, indrindra fa hoe hanina izany no angalarina. Aiza ary ianao izany Ramichel a? Ka tsisy resaka fiahiahiana anao mihitsy ange ny antsoina anao e! Ah, fa inona prezida? Nareo koa ne ohatran'ny mampatahotra e! Mahakasika an'le resaka sécurité eto an-tanàna. Hein, le hoe vary very iny? Hein, Ralph fantanareo? Le gardien? Ie. Manin- ma- maninona izy? Izy zao Fa aiza izy zao? Nampanantsoina any amin'ny biraon'ny polisy any izy natao ankety. Ah, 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 fa izy nangalatra an'le vary? Ah, mbola tsy fantatra aloha hoe izy no nangalatra azy na iza, fa izy aloha izao no natao ankety any satria izy no mpiambina an'ireo zavatra ireo. Ka gaga aina Rasefo a, inona moa no idirako amin'izany fa sao izy dia manendrikendrika fotsiny ihany ko. Fa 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 firy kitapo moa izany le le vary very e? 15. 15 kitapo. Folo ihany no navoakanay fa iza izany no nanajetaka ny dimy? Ô rangahy ty a! Aa! Ohatry ny lasa saina be anie nareo zany e! Ka normal be zany sefo satria raha very aby moa ny vary ato dia inona no haniko sy ny vady aman-janako sy ny olona ato e! Lojika be raha ohatra ka eritreritra an'izany aho ko! Izay olona tsy lasa saina amin'izany dia olona adala! Hanina hohanintsika mianakavy ato no very! Dia inona izany ilay tena iantsoan'i Rasefo anah ty e? Mahakasika an'ilay fiambenana an'ireo zavatra ireo no iantsoako an'i rangahy. Ka efa hoe tsisy idirako tsony zany hoa fa ataoko misy gardien reo. Misy idirany rangahy le izy ka! Satria ianao mba efa mpiara-miasa amiko eto. De maninona e! Tonga de tsory moa Rasefo a! Zao ary e! Manomboka androany a, mitady olona hiara-hiasa hisolo ny toeran'i Ralph. Hanao gardien zany? Aa. Hay ve! Humm, ka de hoe ahoana hono? Mety aminao ve aloha le izy e? Hoe zany hi-garde an'ireo? Ie. De za mitazona ny lakile? Ie, anisan'ny mitazona ny lakile ianao. D'accord, mety amiko izany ka. Asa an-tsitrapo nge le izy fa tsisy karama e. Tsy vonona Rasefo a! Hanao asa soa ara ve atao de. Fa zao an, Humm. raha vao misy mibolilaka ireo de kôtiny ohatran'ny hoe nanabory ny tendan'ireo olona ireo ianao. Mba mantatra an'Andriamanitra aina rangaha ty a! Hanina iaraha-mihinana ato izao ve dia ho angalarina? Mba olona tsy vanona koa an'izany e! Raikitra izany a! Tsy hitady olona hafa intsony aho. Asiako izany Rasefo a! Fa izao a! Tsy atao henon'ny olona aloha fa rehefa ny farany a! Tamin'ny karaman'ny fanjakana an'izay nandray andraikitra rehetra tato. Indrindra indrindra fa ianao. Tsy maninona izany Prezida na tsy mandray aza aho. Ah dray kosa e! Za aloha omeko anao ny anjarako. Aiza manao an'izany? Ianao anie prezida mba mahafinaritra sy mba mahafatra-po amin'ny vahoaka eto an-tanàna e! Eny e, azoko izany fa ianao anie mamelona ankohonana e! Eny hoa fa tsy maninona izany fa za anie mba manao bôjibôjy eny ihany indraindray e, rehefa atoandro. Eny ary ko, tsara izany toe-tsainao izany, tsy tia vola. Fa hono hoa prezida a! Aha. Tonga dia manomboka androany alina? Ie, manomboka androany alina ko, tsisy solon-dRalph intsony aho ko. Raikitra izany ary e! Maman Tamby a! Ahoana akia? Azafady ange vetivety e! Hum. Ty akia ilay vola 20 nindramako tamin-dry Fakimaly a! Hum, naverin-dry sady nga? Ka efa nahazo ako. Mandeha kosa izany fivelomanareo izany an! Misaotra an'Andriamanitra e! Nety mihitsy izy tato ho ato izay. Fa hono hoa. Hum. Fa inona hoa ilay asan'ny vadin-dry iny e? Mpitondra sarety. An? Fa maninona akia? Nefa akia hitako foana izy ilay mitondra zavatra ho anareo ireny e. Ilay mitondra gâteau, yaourt, ny couche-nareo ary efa tsy vidiana tsirairay intsony fa efa ilay amin'ny paquet be ireny. Ka rehefa mahazo vola ve izy moa inona ny olana? Hum! Miala tsiny akia fa ohatran'ny hoe miditra lalina amin'ny fiainanareo aho. Fa ohatrinona isan'andro ki vola azon'ny vadin-dry? Miovaova ko. Ohatra hoe ohatrinona? Tss. Mba secret moa ki izany a. Eny ary ka. Za ki mba ampindrano vola? Ohatrinona liana indry? Mba 70 fotsiny. Oay! Fa ataon-dry inona izany vola be izany? Misy ilavako azy. Sao dia mba azoko fantarina ko? Ah, mba secret ki izany a! Eny e! Dia oviana ilay vola aloha izany no averin-dry? Ny ahy aloha mety hoe elaela kely ki e! Satria nenitoanay izao no tena manampy anahy. Nao ary fa omeko ndry e! Hum! Manam-bola ki ndry? Tsy hita e! Mba mety aloha ny fiainana. Fa ny vadin-dry tokoa ohatra mbola tsy hitako mihitsy e! Any izy any ko. Any. Tsy haiko fa any e! Ohatran'ny tsy mbola namangy anareo mianaka mihitsy honko. Indraindray ihany. Indraindray ahoana? Sss. Avelao moa izany ho any e! Tantarako manokana izany. Azafady ary fa ohatran'ny niditra lalina loatra aho. Hum, tsy maninona. Ity ilay volan-dry. Misaotra akia. Ahoana ramamana e? Ahoana? Nankaiza lery? Lasa nikarama. Inona koa no nikarama eo fa lasa nitsoaka ny volako fotsiny izay. Fa misy inona e? Araka anao ve aloha izany e? Ohatran'ny aviavy be koa nareo izany. Ka misy zavatra tsy milamina ny ataon'ilay zalahy iny. Mbola misy volako any aminy any. Tsy haiko raha fantatrao izany. Aa, aiza ny ahalalako an'izany? Mbola misy iray hetsy tokony ho anjarako any. Inona? Iray hetsy. Dia ahodikodin'ilay dala foana. Za kosa tsy manaiky intsony a. Tokony mahay manome anao ilay izy androany fa ianao no mpitahiry ny vola. Ianao Omeko vadiny. ahoana? Aiza ny ahalalako izay aferanareo any? Aza mody fanina ramatoa a. Aza manao mpivady mody miady eo nareo. Tsy fantatro izany e. Ka za koa aloha tsy te halala mihitsy fa ny ahy ny volako a tokony homena ahy androany, mila vola aho zao. Tsisy aoko. Na tsisy rehetra ary tsy maninona fa mba ny antsasany fotsiny. Ka any aminy ny vola a. Ny vehivavy no mpitahiry volako any aminy amin'ny ahoana ary? Aza mba ahodikodina ohatr'izany kosa fa tena tsy manjary sao dia hanahirana a! Hoe misy zavatra ho vidiana hono dia lasany any aby. Tsisy intsony ao. Dia amin'ny firy lery tonga eo? Tsy haiko, arakaraky ny asany any. Fa inona moa izany no mahatonga azy hanananao ray hetsy izany e? Ka hitanao, nisy an'ilay afera napoaka anay iny. Dia tokony mizarana mitovy ny vola. Fa lery izany milaza hoe alao aloha aty amiko a, dia omeko ny anjaranareo izy rahampitso. Satria somary ohatran'ny maimaika koa mantsy tamin'izay fa tsy maintsy navoaka haingana be ilay entana moa, noraisina haingana be koa ny vola dia izy no nandray azy. Dia hoe aleo fa rehefa avy eo zarana e, aleo rehefa avy eo zarana e, omeny kely fotsiny a, hatramin'izao tsy nahazo ny anjarako aho. Hay koa ny alalako raha misoloky fotsiny ianao. Tsisy misoloky izany ramamany a! Meo any moa fa tena tsy milamina izany e! Avelao hiandry azy hoa! Tena apoakako ity raha vao manadala ny lohako ao a! Zoko miara-mipoaka eo izany. Tsisy n'inona azonao omena ahy mihitsy izany aloha an! Tsisy hoa! Aa, za indray dia tsy miala maina. Toa ity ity telephone ity. Ie! Iantsoako vonjeo eo ianao an! Inona ny iantsoana vonjeo amin'izany inona? Maka fananako aho, volako ny alaiko. Fanananao inona? Fananako ko lazainao fa anao? Ah, za tsy te halala an'izany. Hoeto aty rangahy iny a! Tsy ameko e! Tony izao tokony ho vola ho anah mihitsy hividianana an'itony téléphone itony. Vonjeo ra olona! Ha? Io fa manao force entan'olona e! Tsy mangina ny vavanao fa ny ahy no alaiko a! Telephone-ko tadiaviny alaina fotsiny izao. Mpangalatra ra olona! Mpangalatra! Ianao mpangalatra! Mpangalatra ireo! Mpamaly volan'olona! Ianao rehefa mpangalatra zao, telephone n'olona alaina, Hoe mpangalatra mpangalatra e, mpangalatra. mpangalatra. Mody ahodikodina eo indray, mody afoitra aty amin'ny olona indray. Mangina fa samy mpanao a! Ahita raharaha eo ianao. Za zay dia miteny. Ianao no tena mpangalatra ko sakafom-pokonolona aza avoakanao. Mangina ny vava e! Oadray, fa inona izany resakareo Io izany? io ramatoa io Rasefo a! Io, io no atidoha mikotrika ny zavatra rehetra. Ramatoa iza e? Lainga Io, izany io. e! Io ny fototry ny fahaverezana entana tato amintsika tato Sefo a! Sefo a! Sefo a! Mba, mba adidio tsara ihany a! Zao olona izao ve dia hahavita hanao zavatra ratsy? Eh, mazava ny resaka. Tsy tokony misy adiadiana intsony. Ndao tsika ho any amin'ny polisy. Ianao kosa rangahy tena vehivavy tsy misaina. Fa maninona e? Zany ve dia mba firesaka? Ny an'olona zany afenina folo mandifotra olona ianao aparitaka eran'ny tanàna eo. Hoe Fa nangalatra za efa nangalatra. nentin'ny fahatezerana aho. Ka mba dinihana ihany izay atao ramatoa ty a! Lasalasa ny vavako. Zany ianao no mitolo-tena ohatry ny lolo fotsy e! Ka tsy hitako intsony izay ho tenenina tamin'iny fa ny telefaonako ve tonga dia sintominy be fotsiny izao. Ie, dia miomàna nareo fa higadra izany tsika, miaraka amin'io zazakely io. Inona no idirany amin'izany e? Misy idirany izany ko, rehefa migadra ny reniny dia migadra koa ny zanany. Ohatran'ireny vehivavy mampinono any am-ponja rehetrarehetra ireny. Tonantonana. Fa maninona moa izany no tsy namena any ny volany raha izay no mampangina ny vavany e? Omena omena inona e? Enao ihany koa anie nahatonga an'izao e! Faty telephone tsisy ilavana azy iny ko tsy natsipy an'eo ty de marenina ny vava. Sh! Enao koa izao no nangalatra no nahatonga an'izao rehetra rehetra izao ko! Ka Za maninona ihany enao no no niray mety tsikombakomba tsiny. tamiko nanao an'izany? Fa maninona raha niteny tamin'ny voalohany hoe tsy mety amiko ty de nijanona? Mangina moa vavanao f'efa traty amin'ny polisy aby koa mbola za no mena tsiny. Eh de miomàna tsara, miala amin'ny lapa be ny traboina de miditra amin'ny lapa be ny fonja. Fa sasanangy samy hafa anefa ireo, ny iray nilomano tamin'ny vary masaka, fa amin'ity miomàna mihinana gagazo. Hipitika teo io nifin'ity io. Monsieur mahay vavy an'iny nefa mpangalatra raindahiny. Fa nga za rery no makany fa enao koa? Maraina io ny vavan'ity fa fialako ny tamaina io a! Hita fa ny vavan'ny matan'ity ihany izao no nampikidikizo antsika ohatr'izao. Maninona raha fery mena io labosy io? Tsy lozana mifamaly eo fa maninona raha mitady vahaolana aloha e! Vahaolana vahaolana inona e? Any an-dry mama na any amin'ny nenitoa Perle? Ko raha ny amin'ny havanareo indray aloha fa aty aminay foana ny hamonjy. Ny havanareo indray aloha antsoina. Iza no havana antsoiny eo? Nga misy aty? Toa ny olona vadiko boribory eto an-tanàna eto nefa be vava ohatry ny inona. Fianakavianay no mahavonjy rehefa misy ny olana. Aiza ilay telephone antsoina azy? Fataoko lasan'ilay tovo teo e! Ndrombahany tety an-tanako. Fa nga moa omena azy ihany izany ilay telephone e? Efa hoe lasany ko inona ary? Fa nahoana koa e? Ka tonga teo ange ny président e! Dia izao nentina nankaty amin'ny polisy izao dia tsy hitako intsony ny tohiny, tsy fantatro hoe lasa aiza ilay izy fa nisaritaka be teo. Leretsy a! Tena ketrina mihitsy tony! Sao dia mba manao fanafody koa ary iny e? Marenina io! Sady efa lasan'ny olona ny téléphone mbola ni-devoler ny secret! Cochon! Ô ry reto a! Fa inona loatra ty nahazo anareo e? Fa dia azony inona loatra no nanao ny tsy fanao ohatr'izao? Tsy haiko intsony ry mama na izao no atao hoe andro miditra na maninona. Tsy azoko mihitsy ry mama. Ny tena koa manambany vehivavy malama vava maivan-doha io. Io aby ny fototr'izao rehetra izao. Raha tsy nitatatata sy namoaka secret tany izy a, tsy nisy mihitsy ny olana. Mba fantatrareo moa ny sazy miandry anareo? Eo izao nareo a, mandat dépôt, tsy fantatra na telo taona na efatra taona. Inona fa tsy dia atotrato izany. Tsy vitan'ny hoe fananam-panjakana ange no ahodikodinareo e, fa fanampiana mihitsy iny. Ka iza moa no nahalala hoe hiafara amin'izao ilay izy e? Sady izy anie tsy hoe be dia be fa mba nangalangalana teny fotsiny e! Fa tsy dia hoe ilay fanampiana rehetra no nahodinay. Ka na kely na betsaka aloha rehefa halatra dia halatra. Zao zao, zao ny hafaranareo. Aiza rangahako? Any an-tanàna efa lasan'ny olona ny entana. Tsy tafody any an-tanàna fa tonga dia aty am-ponja no mivantana. Tsy hita akory izay tena hoe tombontsoa azo tao. Zany rehefa tsy mitandrina ny fiainana. Ssss, dia fond avy anaty vavinareo koa ilay izy e. Tsisy fanomezan-tsiny izany fa samy diso nareo roa. Fa izy diso noahako ko. Ianao mihitsy no tena diso. An? Zany ka! Ianao anie, ianao anie no raim-pianakaviana e! Halatra ve ianao milomanao ny ankohonanao e? Ssss, ka efa ranoraraka iny ry mama ko atao ahoana intsony moa? Zao zao ah zazakely tsy manan-tsiny iny, vao latsaka teto an-tany dia ny fonja no mandray azy. Zany ve dia mba ho rariny? Mampalahelo ange zany e! Noho ny nataonao ihany nefany. Ssss, aza mandatsa intsony ry mama, efa marary loatra izany teninao izany. Eto koa aho vao mahatsikaritra an'izany hoe zavatra mbola tsy fanaoko hatramin'izay naha olona ahy no lasa niainako. Taritaritin'le be nangy be iny koa aho. Nga tsy misy hoe hoe mba zavatra mba azo nifanarahana tany aminareo tany hoe mba hanainana sazy farafaharatsiny? Tsisy e! Zakao ny anareo. Ka na hanao inona eo ara zay tsy mety. Le izy zavatra fananam-panjakana. De inona fotsiny izany fa de tatesana izany ny gadra? Zaiko. De sao ary de mba misy azo atao ohatra hoe i Sariaka tsy akambanao fa ohatra hoe mba taizanareo any ivelany any e! Mijaly ny zanako marina e! Araka ny Tsisy teninao hoe vao hevitra kely iny hoa. ve? Fa nga izy izany meloka miaraka aminay ray aman-dreniny e? Miaraka ao? Oadray! Satria nahoana? Jereo ireo namany ireo. Misy zazakely mena vava koa nge ao e! Ka raha ohatra hoe feno enim-bolana ary izy dia tonga dia mba angatahana mba hiala tato e! Sarotra be izany, iza koa no sairaninao hitaiza ny zanakao eo? Tsisy vahaolana izany? Tsisy. Eny e, zakanay izany ny sazinaiko. Misaotra anao. Torohevitra hoe omeko anao angamba dia hoe mibebaha amin'ny heloka nataonareo. Hoteneniko an'izay koa Francine. Tsy hisy afa-tsy izay. Mifonaha amin'Andriamanitra. Izay ihany. Eny e. Hifona ve moa tsy hifona fa mieritreritra an'ilay ranomasina be mbola ho diaviko ato aho. Simba ny avenir-ko. Misaotra betsaka e. Fa anatra ny sisa angamba izao. Izay mihitsiny. Eh. Aiza ny any amin'ny tranom-pokonolona. Mitsinatsinaka ery miaraka amin'ny kidoro matevina be amin'ny BNGRC sy ny hafanana miaraka amin'ny fokonolona ao. Izao ity rangako. Hazo lapihazo mafy be feno koroka aty no atoriana ato. Ato izany efa maraotra aby ny ilako havia amin'ilay kakerin'ny fozoka. Mafy anie izany e! Mafy mihitsy izany. Mahereza e! Mbola aiza ity firy taona? Hum, latsalatsao ihany e! Latsalatsao ihany fa tsy maninona. Re nareo teo? Rano tondraka. Nolalaovin'i Solofo, Hery, Ludger, Eva, Simonety ary Sahondra. Rano tondraka.